atolotry ny radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Raha mbola eto neny. Tantara mitohy nosoratan'ny natiora. Ovelominy Ny Rina, Ponina, Jony, Gaston, Alain, Panatontosa, ny Ondra Manamsata. Saondra aona retsy. Toverina avy ny tsena sady aky tianareo nefa zay vao andeha hoany. Efa voavidy izay nilaina retsy ry Charlotte a. Ka na dia izany azy vao amin'ny sivy ange izao e. Amin'ny efatra ny firavan'ny tsena. Ka mbola maika hiava vary ava tiako. Raha tratry ny orana tiako nge ka lozy e. Ay retsy. Anino? Mba tsara kely aky izany kapa fidindry izany a. Ohatriny akitony. Betsaka retsy ao an-tsena. Nividiko amin'ny metsy ity fa laniny azy. Mba mora koa dia nalaiko e. Ary le lakely nga tsy mba mividianana. Neny mahery kely tapaka foana izay kapa vidiana ho azy. Sady tiany koa nge le mandeha tsisy kapa na kiraro rehefa mandeha mianatra e. Ka ny zazalahy azo fanenjika izay hitanao ihany ka. Izay aloha ty fa atoandro aty aka. Mpitondra vokatra koa efa misy miandry indri ao izay. Ka ty fetohany etany ty koa aneky tsy dia mandeha izao e. Mazotorery Charlotte a. Andriky ty kory Saondra dia raha maika lava mihitsy. Ka sady lany vavy izao e. Nahoana moa tsy voatery rotoroto. Ny vadiny fampizarana ny ritma efa tsy otsony. Mitaraina vendry izany sa? Tsy tsy mitaraina fa manazava fotsiny amin'ilay lazaindry hoe raha maika lava foana. Raha rain-jaza tsy otsony aky ny olana manina raha tadavana dadany ny ankizy a. Fiainana kefa dadany azy. Aleo tsy mitady problema mihoatra an'izay asony menaky ny aina ntsony e. Za io tokoa ny eo amin'ny manjaka indray raha-pitso any Antananarivo e. Misy afatra ve? Manjaka? Sao dia misy afatra avy amindry aloha e. Tsisy ifandraisako amin'iny ntsony. Ohatray, tsy tsikaritra indry fa tamin'ny fandevenana amin'ny vadindry tamin'ny herintaona iny. Teny amindry foana ny masony. Tsy hitako izany e. Teny amin'ny vadiko efa sitrika foana ny masoko. Dia amin'izao izy izay sisaka mihaona dia manontany andry foana izy. Izy moa sahiran-davy iny dia mbola tsy afaka makaty afara vazo mihitsy e. Ka ninona tiako nefa izy. Adala izany raha olona. Efa ny sarahany indray ngamba izay ny vadiny. Ndry koa aky. Manso Madame Charlotte. Maso seza. Misaotra. Ka firikesika ny voatabia azontsika tanony androany. Folo fotsiny aloha ny voangoko e. Ampiana ny azondralahy avy an-tasy izany dia efa misy betsaka azo alefany degoaka. Dia ianao ihany moa no mikarakara ny fandefasana entana. Efa mahazatra iny e, tsy maninona. Hitanao fa le asa kotsiny tsy mba ahafahako mandany andro be amin'ity legioma tiako. Matoky ianao patron, tsisy olana ny amin'izany. Zokomanina ihany antsoinahy. Zokilahy. Eny ary zokomanina. Fa zao Charlotte misy fomba azoana manafatra ny Saondra miakatra ty Antananarivo ve? Tsy haiko izy aloha zao mbola sahirana be amin'ny avavary e. Ny zanany mianadakoa eo an-daniny. Tsy zany mantsy fa tia nampiaza Charlotte. Mety hevitra tsara ve zany sa misavy mety hanahirana? Ny finiavana an'ampy ve moa ratsy e. Fa ahoana nareo reto e? Mbola manina azy ny teny. Ay ve sady hoe zokomanina, manimanina zany. Mbola tsy nahita vehivavy tsotra ohatran'iny ahy e.
tsy nanana ninninona tamin'izany fotoana izany fa tena tiana ny tena fitiavana nefa mampanetsetra foana rehefa lasa. Ianao izany nanary azy nefa ianao ihany eny tsy mazaka avy eo e. Dia ahoana ary ny hevitra raha ohatra ka resahndrisa ondra e tsy aleo ve tonga dia ianao no miona aminy na farafaratsiny aza miaraka tsika. Aleo izay mihitsy, lazao ary ny fotoana mety dia miara-midina amin'ny fiaramaka ny faravaso sika e. Ka didinao tsara kosa ny tanànany avy be koa tia ny oranako. Andretrako io tia oram-baratra izy dakira nefa mbola any am-pianarana ary aiza no ny elo sy ny ragilahy teo hoe tsy mantsetsena anjanako aka miakatra ihany ny rano raha miandry ariva loatra eo izy tia moa tsy hoay raha ela vao hitsahatra very ihany ny zanako ka. Mbola mangovotra foana mahery mangatsika piariny eny avy ary eto patana eto kaiky eto hoe sady mandroso afo eto mahery ary miezaka eto anany tsy miteny mahitsiny Monko za te hianatra lesona nefa tsisy jiro ve rangako. Za aloha raha tsy afaka sepe eo dia nareo ka le solitany konge retsy lany tsy nahavita tsony ato teo fa mbola initsena nareo iny. Avy eto kaiky mahery eto patana eto mianatra alaivony ka ianao dia eto mianatra fa eto mba mazava. Ihany nefa mabedy ako. Maninona? Bedy foana ny ampianarana fa feno arom-bilany ka histoirako. Patantarako retsy izany. Hita fa zango. Avy eto fa tandremo fotsiny. Mahery mandroso afo irehatra tsara, ianao kosa mamaky lesona. Tandremo maindray ny kahie neny sara neny mba hividano reny kiraro boty reny imeja verangana azo maly dia za tsy mba mividananareo. Kapa neny ny zokinao raha kiraro simba fotsiny amin'izao orana be izao. Sa kiran'ilona ny vidiko anao? Tso dia na kiraro boty ihany hoany tsara neny Laingany izany manko ry neny fa neny io mahery io ifandakana amin'ny ankizy any ampianarana amin'ny fotsiny le kiraro sy ny kapany. Mananga an'izay tena. Vono koa io fifataovy. Inona moa izany fiteninao izany ry mahery? Mba mahaizy ianao manaja ny zokinao tsy manao an'izany tena izany. Azony mahery ve izany? Ka izy manao zay tsy azahoako kiraro foanafonako. Raha mianatra tsara sy endry tsara dia ividianana. Ataoko 10 sur 10 indray araha ny kajiko dia ho hitantsika eo izany. Imeja ary tsy reko akory nahazo 10 sur 10 anefa izy mahazo zavatra foana. Be fialonana koa tony.
izay ny eritreritro ry Saondra. Asa raha mety aminao. Marina aloha fa mitady asa e. Fa ahoana indray e? Ity le hoe hipetraka any Antananarivo no olanako. Miaraka amin'ny zanako nge ahy. Sy entinao any izy day. Afaka mianatra tsara izy any. Tena aloha diniana ka. Hodiniana ahoana indray ary? Ka hafahafa koa ny fijeriny avambadika eo amin'izany. Ohatrany hoe vao maty herintaona dia hita ny fanerasena aminao indray. Ka resaka asa angeny itsika. Ireo olona manometsina anareo reo misy malala tanana ve sa tsy malama vava fotsiny nataony ka? Ka ona re zany ny fianaran'ny Meja sy Mahery anefa atao hoana? Ka dia saharany dia hoe hoentiko any amin'ny tany tsisy sekoly ireny nareo ka. Fianarana betsaka, ny asa ho azo, kasa indrindra. Ary ny trano hipetrahana telo mianaka amin'izay aiza? Manana trano zokomanina tsy olana izany. Ay dia efa zokomanina moa izy ity. Sao dia anahirana izany zokomanjaka. Misy trano any amin'ny zoky aza matahotra ianao. Fa inona aloha ny dikan'izao ry zokomanjaka? Sao dia zavatra hafa. Inona mampitahotra anao e? Misy asa tiako hanampiana anao any dia izay. Dia sady manampy akoa ianao. Dia lozako koa ve izany no fambolena kely? Ka dinio tsara fa aza maika e. Sady toa manala CP amin'ity taona ity moa le vavy matoa. Ie ka izay mihitsy ingeny manahirana ahy. Angamo izy dia findro izao dia izao e. Amin'ny taom-pianarana manaraka afindrana izy. Ahoana reny ataoko? Mety azo ny zanako izany. Raha tsara no avin'izy davy dia ho laviko ny fanampiany manjaka izy. Dia ahoana nefa ny fijery ny fianakaviana? Natolotra anao teo? Raha mbola eto neny. Tantara mitohy nosoratany natiora. Nandrenesanao ny feony Nirina, Ponina, Ndiony, Gaston, Alain. Nanatotosa ny ondra manamsata. Mbola itohy.